Ino ma le problème amle hira hoe mivolagna sasa tsara le pipeta? Hum? Tsy hitako anie ino le problème. Maro amin'ny viavy, maro amintsika viavy makôta, malegny misasa, tsy mahay misasa koa. Izy mivolagna sasa tsara le pepeta fa mamofomofona, hum, tsy mamofomofona. Mampialy ramose, mampilefy ramose, tsy hitako anie le olagna amin'ny hira igny e, tsy hitako ino mamoafady amin'ny hira igny, hum, tsy hitako, ya, ary antsika viavy maro lehilahy misy iarahantsika viavy kajo ndraiky antsimporintsika, empaka, voky, tofoko, hum, rô misy tsy mivolagna fô fa rô hentsaka, rô bôko amizay mandeha mampirafy anao magnangiafa ary, hitandreo magnangiafa madidina nanginangitry. Na ramose malaigny hidriboka ambany ao izy koa malotoloto e! Ny raha hitako antsina amin'ny hira igny, izy nagnano hira igny tsy haiko madiniky zaza madiniky mikorovetry madiniky mbo tsy mahay lehilahy no maro agnatin'ny hiranazy, zay fo le antsiny hoe tsy haiko mbala mineur. Normalement tokotry regny rô fa dabaloaka regny no namana agnatin'ny clip igny, le efa za-draharaha zegny, regny kamy no ampianarigny magnadio le moetra. Mila manasa le pepeta. Hum. Tsy hitako olagna e. Ary za ty magnano vidéo fo ety isan'andro mivolagna diova pepetanareo fa masiso. Mandehana amy dokotera. Mandehana amy dokotera magnano contrôle io moedranao io. Anaovy amizay lany fagnahy ramose milefa, ramose nazon'olo hafa ambadika ary. Kajo izy ndraiky antsim-pory. Tofoko. Hempaka. Hira igny mampianatra antsika fahadiovagna. Tsy hitako zay mamoafady amin'ny hira igny e, fa antsika gasy ty mi-compliquer la vie. Izy izy io koa raha-mbazaha tiantsika, hiram-bazaha izao nitsinjantsika nahevoko. Namofompofogno tsara amin'izay le moetra après. Nahevoko boka ary. Fa raha ny raha tiantsika eky zegny zao ka hiram-bazaha. Fa izy io moa hira gasy. Tsy hitako izay olona io magnentana antsika amin'ny fahadiovana azy. Ary azo sasagna edy omadranareo, azo sasagna pepetinareo. Koa fa tsy tianareo edy, azo sasagna.